Miarapatsika rehetra amin'ny anaran'ny Tompo. Miravoravo amin'ny Jehovah ianao dia omeny anao izay irinin'ny fonao. Izay indrindra havana ny lohatenin'ity video manaraka ity. Tenin'Andriamanitra haintsika izy io voasoratra ny Psalamo 37:5. Indraindray tsy dia tena hain'ny olona ny dikan'izy io satria heverin'ny olona hoe mitsikitsiki, mifalifaly, miderahan'Andriamanitra dia omeny Andriamanitra anao izay irinin'ny fonao. Tsy dia tena izay loatra ry havana ny tena dikan'izy io. Fa itsika manko misy zavatra be dia be izay irinin'ny fontsika. Ireny zavatra ireny mety hoe vola, fahombiazana, asa, zanaka, vady, fahasalamana sy ny fahafinaretana samihafa. Dia indraindray ireny zavatra ireny no lasa loharanom-pifaliantsika. Izany hoe rehefa misy ny vola dia faly ianao. Fa rehefa tsy misy ny vola dia sosososotra malahelohelo, kivikivy ianao, ketraketraka ianao. Dia ohatran'izany koa hoe mangataka zanaka amin'Andriamanitra ianao ohatra. Dia rehefa ohatra ka mbola tsy mivalina izy dia eo tena manjombona tsisy fifaliana mihitsy ianao. Satria ny fifalianao dia mbola niankina tamin'ilay zavatra izay irinin'ny fonao ihany. Dia izay no ambaran'ity tenin'Andriamanitra ity manao hoe tsy izay. Fa miravoravo amin'i Jehovah ianao. Ny dikan'izany hoe ataovy Andriamanitra no fifalianao. Aoka ny plaisiranao dia ao amin'Andriamanitra no ahitanao azy. Andriamanitra no ataovy loharanon'ny fifalianao. Izay ny dikany io. Fa rehefa mipetraka izay omen'Andriamanitra anao ihany ireo zavatra izay tadiavinao ireo. Aza fa madika mihitsy izany ny toeran'ilay izy. Fa raha ohatra ka mbola misy zavatra, mbola maka ny fifalianao lehibe indrindra, dia mbola iny zavatra iny izany ny tomponao. Andevina iny zavatra iny ianao izany ny dikany. Raha ohatra izany izao ka hoe mbola miankina amin'ny vadinao ihany ny fifalianao, dia andevina ny vadinao ihany ianao fa mbola tsy olona afaka. Izay izany ny dikany. Fa raha ohatra ka hoe miankina amin'Andriamanitra ny fifalianao, dia amin'izay fotoan'izay izany hoe manompo an'Andriamanitra ianao. Ary ny manompo dia hoe doulos. Izay ny dikany tena ohatrany hoe andevy mihitsy. Izany hoe ny zavatra izay misy ny loharanom-pifaliantsika no hokatsahantsika sy hotadiavintsika ary hoandriantsika eo amin'ny fiainantsika. Ary tokony ho toeran'Andriamanitra rery ihany izay, fa tsy toeran'ireo zavatra izay tadiavinao ireo. Misy ilay tenin'Andriamanitra amin'ny Habakoka 3:17, mifandray amin'io tsarany amin'ny hoe na dia tsy mamotsy na aza ny aviavy, na dia tsy misy vony ny voaloboka, na dia mandiso fanantenana azy eo ny oliva ary tsy mahavokatra hohanina ny sa, na dia vonoana aza ny ondry ao ambala ary tsy misy omby ao ampahatra. Izany rehetrehetra izany ilay endrika tsy fahombiazana eo amin'ny fiainana, dia ozy izy manao hoe nefa izao mbola hifaly sy ravoravo amin'Andriamanitra ny famonjena. Izay ilay firavoravoana, izany hoe ao amin'Andriamanitra ny fifaliako, ao amin'Andriamanitra ny firavoravoako, ka na dia tsy misy aza izany rehetrarehetra izany dia tsy izany mihitsy akory no haka ny fifaliako. Aza avela haka ny fifalianao ny zavatra izay irinin'ny fonao eo. Aza vela haka ny fifalianao, fa ny fifaliantsika dia ao amin'Andriamanitra rery ihany. Io tenin'Andriamanitra io dia mitovy amin'ilay tenin'Andriamanitra any amin'ny Matotoko 5:13 manao hoe fakatsao aloha ny fanjakany sy ny fahamarinany dia anampo anareo izany rehetrarehetra izany. Tena izay mihitsy ilay izy. Andriamanitra aloha tadiavina, ny fifalianao aloha ataovy hitanao hoe Andriamanitra ny fifaliako, Andriamanitra ny tadiaviko, dia rehefa hitanao izay dia omenanao ihany ilay zavatra samihafa izay ilainao sy tadiavinao sy irinao ireo. Dia izay ry havana ny dikan'io tenin'Andriamanitra io. Dia ny fanontaniana mety ho apetrantsika izany dia ny hoe ahoana ary izany no ataoko mba ananako an'izay ilay hoe Andriamanitra ny fifaliako izay. Ny valiny ry havana dia izao, voalohany indrindra aloha asan'ny fanahy masina no mitondra ny fifaliana ao anatintsika. Galatiana 5:18. Asan'ny fanahy masina izany, ny vokatry ny fanahy ozy izy dia fifaliana. Izany hoe angatao amin'ilay fanahin'Andriamanitra izay mitoetra ao anatinao mihitsy hoe fanahy masina omeo ilay fifaliana, dia ilay fifaliana ao amin'Andriamanitra. Io ilay nambaran'ny Paoly any amin'ny Filipianina 5:14 hoe mifalia mandrakariva ao amin'ny Tompo. Ilay fifaliana ao amin'ny Tompo mihitsy tadiavina izay angatahana, izay hoe fanahy masina fenoy an'izay fifaliana izay. Fa rehefa mipetraka izay, na misy vola na tsy misy vola, na misy zanaka na tsy misy zanaka, na mivalo ny vavaka izay nangatahanao na tsy mivalo ny vavaka izay nangatahanao, dia miteny aminao fa hifaly foana ianao, hitsiky foana ianao, satria ilay fifaliana ao amin'Andriamanitra dia fifaliana tsy conditionné amin'ny zavatra samihafa izany, fa fifaliana tanteraka io. Ny fifaliana izao tontolo izao azontsika ilaina ihany, satria ireny zavatra mandalo ireny, indraindray koa ireny vidiana, zavatra tsy maharitra ilaina ihany ireny. Fa ny tena fifaliana maharitra dia ao amin'Andriamanitra irery ihany. Ary izay ny katsahantsika
izay nitadiavintsika ety amin'ity tany ity izay fifaliana ao amin'Andriamanitra izay. Ny zavatra faharoa koa dia ny hoe ny fifaliana ao amin'Andriamanitra io dia ny mahatonga antsika manana anazy io dia ny fahafantarantsika ny amin'ny hoe zanak'Andriamanitra. Voasoratra any an-danitra ny anarako. Izany mihitsy nahatonga an'i Jesosy teny tamin'ireo mpianatra fitopolo lahy rehefa avy nitory filazany tsara hoe aza mifalo sisy satria manaiky anareo ny fanahy fa mifalia satria voasoratra any an-danitra ny anaranareo. Izany ny tena fifaliantsika. Tsy le fahombiazana eto amin'ity izao tontolo izao ity no tena fifalianao, fa ny fifalianao dia ny hoe voasoratra any an-danitra ny anaranao. Ny fifalianao dia ny hoe zanak'Andriamanitra ianao. Ny fifalianao dia hoe tena tian'Andriamanitra ianao dia nomen'Andriamanitra ho anao ny zanany. Dia maty teo ambonany fijaliana hanavitra antsika ny fahotantsika. Ny tena fifaliantsika dia le hoe voavela ny eloko rehetra. Tsisy zavatra azo anamelohana intsony satria ny raisiko ho an'ny tenako ny avotra izay nataon'i Jesosy teo ambonany fijaliana. Ary izany mahatonga ny mpanao salamy teny manao hoe sambatra ny olona izay voavela ny elony sy voasarona ny fahotany. Sambatra ny olona izay tsy isain'i Jehovah eloka ary tsy misy fitaka ny fanahiny. Izay ilay tena fifaliantsika, izay ilay tena fahasambarantsika ao amin'Andriamanitra misy an'izany arem-pahasoavana be dia be izany. Ka na dia mahantra aza ianao dia mbola hifaly ihany satria manana an'io Andriamanitra ianao. Andriamanitra mihitsy ny fifalianao, Andriamanitra mihitsy ny fiafinaretantsika, Andriamanitra mihitsy ny katsahantsika. Dia izay fa ny zavatra rehetra eto ambonin'ity tany ity dia mandalo daholo. Ka izay ilay miovaova izay sy ilay mandalo izay a mety hisy mety tsy hisy. Ka raha ohatra ka miankina amin'izany ny fifaliantsika dia lasa miovaova izany ny fifaliantsika. Fa raha tena te hanana fifaliana stable ianao hoe na dia ao anatin'ny aretina aza, na dia ao anatin'ny fahoriana aza, na dia ao anatin'ny tsifisiana aza, dia mbola afaka nifaly ianao, afaka nitsika ianao a, dia ao amin'Andriamanitra no misy an'izay. Ary tsy ao amin'ny tsanana an'izao tontolo izao izany, tsy ho hita an'izao tontolo izao izany. Ny an'izao tontolo izao dia tereny fotsiny ianao hoe be happy, mifaly ozy izy, mitsikitsiki e, tereny fotsiny ianao hifaly. Anao resaka hoe positivisme fa ny antsika dia tena fifaliana izay Andriamanitra ny loharanony, noho ny fahitantsika an'Andriamanitra, noho ny fahafantarantsika an'Andriamanitra, noho ny fanemasina izay miasa atao anatintsika dia lasa manana fifaliantsika. Dia tena fifaliana izay tsy azo vidiana io, fifaliana izay tsy azo esorona io, fifaliana izay tsy mandalo io, fa fifaliana mitoetra mandrakizay io. Ary rehefa mipetrak'izay dia averiko amin'izay ilay tenin'Andriamanitra tany am-piandohana manao hoe rehefa tena ao amin'Andriamanitra ny fifalianao, rehefa tena tsapanao izay hoe faly miaraka amin'Andriamanitra izay na inona misy na inona tsy misy a, toizan'Andriamanitra hoe eny ary omenanao ihany ilay zavatra hafa. Fa raha ohatra ka mbola ny mifamadika amin'izay hoe tena ti Andriamanitra rehefa tsy azoko ity dia tsy ho faly mihitsy a, dia lasa iny izany ny tomponao, lasa Andriamanitra kelinao iny izany amin'izay fotoana izay a, dia amin'izay fotoana izay a tsy tian'Andriamanitra izay hoe manompo tompo roa izay, fa tsy maintsy izy aloha apetrao voalohany indrindra mihitsy Andriamanitra dia manaraka ny zavatra rehetrarehetra. Izay ny dikany ho tenin'Andriamanitra io. Dia mirarosoa antsika rehetra ataovo fifalianao ny manana an'Andriamanitra, ny mahazanak'Andriamanitra anao, ny mahavoasoratra ny an-danitra ny anaranao averika ihany, voavela heloka ianao, tian'Andriamanitra ianao. Izany ny tena fifaliantsika izany a. Ka na ino na azontsika na ino na tsy azontsika, tsy izany mihitsy akory no aka ny fifaliantsika, fa ny fifaliana dia efa ao anatintsika izany a. Dia miaina amin'ny fifaliana anao, iaino ilay fifaliana ny amin'izany fahasoavana be dia be a izay ananantsika ao amin'Andriamanitra izany. Fa rehefa mipetraka izay omen'Andriamanitra anao ihany ane ireo zavatra izay irinony fonao rehefa avy eo hoe rehefa tafapetraka amin'ny laoniny a ny zavatra rehetra. Ho an'Andriamanitra rery ihany ny voninahitra. Amen. Yeah.
mana sifa kanya tena ni rai kana nulu tena na vuta amina amini rani esosi kuni sinisha vuta fisu mana sifa kanya tena ni rai kana nulu tena na vuta amina amini rani Sama na wai pandu wa la panivu ni naita